Novana avokoa ny carnet pokotany eny amin'ny fokotany mavoky avaratra. Nanomboka ny fiandohan'ny ny taona 7/4 ny mba anavahana ireo faritra na sektera maro samihafa eny anivon'ny ity fokotany ity mba afahana manaramaso ny zava-misy sy ny fandoavana ny hetra tokony aloha no antony nanovana ny carnet pokotany ho an'ny fokotany mavoky avaratra. Dia ho an'ny entana ny vahoaka zany satria amin'ny carnet zany tonga avoka alohaloha. Le carnet aloha dia hoe commence tamin'ny 2017 moa nanovana ny carnet par couleur isaka sectera io. Ka rehefa ndraiky mampirisika anareo zay zany mba aza risika amin'ny fangalana azy satria raha io tsy manana reny ato ato dia mialatsiny zay satria rehefa ho tapitra le fametrahana le carnet taloha reny. Fa par couleur reo tsy manana reny zany dia mety hiaratra azy aminay ato fokotany. Mbola maro ireo vahoaka izay mbola tsy nanolo ny carnet pokotany amin'izao fotoana izao. Samy manana ny lokony avy ny faritra na ny sektera ao anatiny ity fokotany ity.